ovalitsika amin'ity video ity a ny valindreo fantanina izay apetraka ireo namantsika vo manomboka mianatra gitara dia omentsika amin'ity izany ny solution amin'ny olana izay matetipitranga ho anareo rehetra rehetra izay vo manomboka mianatra na mampiana tena na mianatra ato aminay na mianatra any amin'olon-kafa ary ohatra amin'ny farany ara ny video antsika voalohany a anisan'ny olan'ny olona débutant dia ny fireglena gitara iny moa dia afaka reglentsika amin'ny alalan'ny application ohatra hoe pitch lab light a gitar tuna a pitch lab pro a pro gitar tuner a sy ny maro hafa izay efa nolazaintsika teto ampejy a dia ianaranao reglena amin'ny application zany izany hoe raha ny vao débutant ianao dia aza reglena misofina ny gitaranao a fa aloha tonga dia reglena avy hatrany amin'ny application misy an'ireny accordeur ireny a izay hitantsika ny ampivarotra izaho tsy teny hoe tsara na ratsy fa ny telefôninanao ihany a dia efa afaka anaovanao a anresaka miregle gitara izay faharoa anisan'ny olan'ny débutant dia resaka accord tsy maneno ohatra hoe asaina manaohatra izany a dia mety zavatra ohatra izao ny anao hoe inona mahatonga an'izay mahatonga an'izay dia misy karazany maromaro ohatra hoe tsy voatsindy tsara ilay corde ohatrany hoe tokony anaohatra izao ianao a izany hoe tokony andrangotra tsara ilay tanana izany hoe rangotina tsara ilay izy fa tsy ahinjitra ohatra an'izao misy amin'ny tanantsika rehefa mitendry a ohatra ny vehivavy a lava hoho a dia tsy afaka miforitra ilay izy a dia tsy aneny mihitsy a ny akora izany hoe mila miforitra tsara ilay ratsa-tanana izany ohatra hoe ilay deuxième corde ny tsindrinao a dia aza atao midona eo amin'ilay première corde na eo amin'ilay troisième corde ny ratsa-tananao fa manjary mikasoko ilay izy a dia tsy maneno hafa indray izy raha hoe akorbare raha akorbare izy dia tena hoe mety manindry corde maromaro ny ratsa-tananao anankiray fa matetika rehefa corde en position ouverte dia ilay natoriko teo izany no anaovana azy anisan'ny mety tsy hampaneno anazy ihany koa dia ohatra ny tsy fahaizana mitazona gitara misy aminareo a ilay gitara tsy miankina tsara amin'ny vatantsika ity gitara ity izany mila miankina tsara dia rehefa tsy mahatazana ianao a dia aroso a ilay eto iny no aroso fa tsy hoe ny lohanao a no arosonao ohatra an'izao diso izay fa le gitara no aroso fa tsy ny vatanao raha ohatra ny hoe tsy tazanao izany le tsindriny tananao dia arosoa le gitara izany hoe le vatany ao ambany no aroso a fa le ao ambony a miankina tsara amin'ny tratranao a dia amin'izay ianao mahita tsara fa tsy ny lohanao no arosonao a ohatra an'izao anisany mahatonga anazy tsy maneno ihany koa dia vokatry ny tsy fahazarana izany hoe rehefa mbola tsy zatra ianao a dia aza forcenao aneno le izy dikan'izay rehefa tsy maneno ilay izy androany a dia toy izy indray rahapitso a toy izy foanafoana mahandra-pahatonga anazy maneno na firy andro na firy volana na firy taona fa telo a anisan'ny olan'ny olona débutant ihany koa dia ny tsy fahaizana manao plaque a na manao arpège misy amintsika ohatra hoe rehefa raikitra ilay plaque a dia mora kely amintsika ilay izy fa rehefa raikitra ny arpège ohatra dia ohatra ny hoe sarotra be dia ilay izy tsy any amin'ny resaka sarotra sy mora fa izao ny zavatra tsy mahazatra anao a dia tsy maintsy a anahirana anao foana izany hoe na mahay be takinina ary ianao ka zavatra vaovao amin'ny tananao no tendrenao dia tsy maintsy miakanakana be foana ilay tanana dikan'izany izany a tsisy hoe arpège no sarotra na plaque no sarotra fa fahazarana daholo ihany io donc a rehefa tianao hoe mora ny zavatra anankiray dia mila verimberinao foana fa efatra anisan'ny olan'ny olona débutant dia eo amin'ny fianarana hira ohatra ianao zao mianatra hira dia tsy tafavoaka mihitsy ilay izy ohatra fotsiny ohatrany hoe raikitra zany ohatrany hoe ohatrany hoe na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  dia matetika ny olona débutant any amin'ilay fanombohan'ilay hira ohatrany hoe mora ohatrany hoe tafavoaka fa rehefa mitoy ilay izy a dia mesatra izay foana matetika olana hitako amin'ny débutant sy apetraky nareo ihany koa izay dia ny mahatonga an'izay dia izao le motivation isika rehefa ela eo ampitendrena gitara eo a dia tsy maintsy leo rehefa leo ianao dia manomboka me sarotra ilay satria manomboka me miena le motivation me miena ihany koa le etaeta dia normal raha me sarotra ilay izy fa ny tokony atao dia enaro tsikelikely ohatra hoe misy structure anankitelo anaty lira intro a couplet a refrain dia ohatra hoe enaro mitokana aloha ny intro rehefa aina dia afaka makaina ianao dia enaro mitokana indray ny couplet dia tsy kitihanao mihitsy ny intro rehefa mianatra ny couplet ianao dia enaranao mitokana indray ny refrain efa isaky ny structure ilay izy a izay vao enaranao atambatra fa ny problème antsika
manao an'le voalohany tsika ohatra hoe ataontsika le intro de sady anarantsika ihany koa le refrain de averintsika le refrain sy le intro de averintsika ndray le intro sy refrain miaraka amin'ny couplet na mifamadimadika eo tsy ohatr'izay fa inaro ny tokana tsirairay daholo isaky ny structure de après an'izay amin'izay ianao a afaka manambatra an'lay izy de sady tsy lany fotoana ianao a no tsy mora leo mbola be dia be a ny astuce a conseil a teknika azo zaraina amintsika fa zao manaova inscription amin'ny courant ligne ho anareo zay ti an-dalina misimisy kokoa hatrany a tsy te hijany eo amin'ilay niveau débutant a misy niveau anaky efatra ao a débutant moyen avancé ary ny professionnel de afaka misoratra anarana ianao de n'izao raha ohatra moa ianao tsy tapa-kevitry ny soratra anarana de arao hatrany ny pejy a fa misy fizarana hatrany eto fa zao tsy hitovy mihitsy a ny olona nianatra ao amin'ny courant ligne sy ny olona manaraka page ny antony de zao ny atao amin'ny pejy a dia fizarana no atao ny any amin'ny cour kosa de fianarana no atao zany hoe misy fanaraha-maso misy devoir asaina ataonao a de be de ianao rehefa tsy mahay a mahazo conseil koa ianao rehefa manontany a savaina ny devoir sy ny namany sy namany a de anjarantsika ny manapa-kevitra na hanao an'izay a na tsia de veloma daholo ary a de mankasitraka nanaraka androany.